voalaza amin'ny fomba ofisialy fa aondrana eto Madagasikara dia 2 tonnes 800. Zay ny voalaza amin'ny fomba ofisialy. Ny firenena ohatran'ny Côte d'Ivoire dia manondrana 25 tonnes d'or. Rehefa niresaka tamin'ny ministre ny mihinana ny Sénégalais dia ozy izy hoe ny tany Côte d'Ivoire hoe firy ny volamena aondrany malagasy, c'est 2 tonnes 800. Mais c'est pas possible, monsieur le président, ozy izy. Nenay 25 tonnes, farafahakeliny nareo tokony manana 50 tonnes. Rehefa nijerevana ihany koa ny fanondranana volamena, Madagasikara ny anisan'ny manondrana volamena betsaka. Dia zao ny nano zavatra ho ataoko. Raha ofehintsika ny fitantanana sy ny fanondranana ny volamena. Ka raha mahatratra 25 tonnes fotsiny sika ny 25 tonnes d'or, 1 milliard de dollars ny valeur an'izany. Ny vola anapin'ny Union européenne atsika isa-taona io 100 millions d'euros isa-taona. Raha voafehintsika izany ny harem-pirenenantsika dia milaza aminareo fa tsy mihindrana intsony tsika fa tsika indray hitady ho inona ny atao ary hampindrana ny hafa. Noho izany tsy maintsy misy fepetra ho raisina sy apetraka eto amin'ny firenena. Fepetra voalohany dia apetraka ny centrale de l'or et laboratoire de poinçonnage, de titrage et de labellisation ekenitsena iraisam-pirenena. Tsy maintsy mandalo amin'ny centrale de l'or avokoa ary eo amin'ny banque centrale ny volamena rehetra aondrana eto Madagasikara. Raha mbola misy ihany ny mini manondrana tsy ara-dalàna dia ogiaza ny fanjakana ary mandola amande avo eny ary isy ny sanction pénale ho an'ireo manondrana antsokosoko ny harem-pirenena na ny volamena tao plasy tao mpivary. Tiako lazaina amintsika dia zao ny droit indray mba tiako jerevantsika eto ny resaka taxe momba ny harem-pirenena eto amintsika dia 2% ny eto Madagasikara. Ny any Botswana 10%, ny any Namibia 10%, ny any Mali, Congo, Zambie 6%. Tiako lazaina hoe tsisy intsony zany ary foizitsika ny fanondranana harem-pirenena ary tsisy indrafo ho an'izay mitady lalana mihoatra an'izay fa nyteneniko hoe sanction pénale, confiscation sy doublement na triplement na taxe zany ny zavatra ho ataontsika eto amin'ny firenena eto hiantsony teknisiana anankiray izay mafy ary efa niarany asa tamiko hoe ahoana ny fomba ahafahan'ny Madagasikara mampiditra vola farak'izay aingana amin'ny alalan'ny harem-pirenenantsika ihany dia miantso ny fidy mba ho tonga mba anazava kely ny fomba ahafahantsika mahita lalam-bola amin'ny alalan'ny harenantsika ihany ahafahantsika mampandroso an'ity firenena malalantsika ity. Volamena no nresahan'ny filohandry Irina Rajoelina teo. Ny fanontaniana napetraka dia hoe fa firy marina ny volamena miala eto Madagasikara raha tamin'ny taona 2017 iny 2 tonnes 800 iny no voambara teo anivy ministera minina. Dia zao ny sariako ny saitsika ny vita statistika tamin'ny 2017 ren'le mbola miasa tanana volamena ataontsika hoe orpailleur reny 500 000 personnes zay no hitan'ny statistika. Dia hitan'ny statistika ihany koa fa mahazo 0,3 gramme isan'andro izy ireny. Dia rehefa atao zany ny kajy 27 tonnes d'or no hitan'ny orpailleur eto Madagasikara. Ary dia mitombona tsara re matofoloha ny fieritreretantsika fa amin'ny taona 2019 raha tsara voafety koa ny zavatra misy dia azo antoka ny hoe misy 25 tonnes d'or mivoaka eto Madagasikara amin'izao raha sy fotoana izao. Ary ny vidiny
fanakaikaiky any naisandre matofoloa raha ataontsika hoe 32 dollars na 1 gramme 32 millions de dollars ny tonne ray ary zany 25 tonnes zany a 800 millions de dollars magnataka mba alefa ny slide manaraka iresaka aminao any resaka safira satria zay mifantatra ny vahoaka malagasy fa arenan'ny Madagasikara ny safira nambara tamin'ny 2017 hoe niala teto Madagasikara dia 2 tonnes fa rehefa jerenany any amin'ny tseny iraisam-pirenena 10 tonnes ary premier producteur mondial ny safira Madagasikara 2017 mampalahelo zany toetra raha zany zao anefa reo safira 10 tonnes reo a dia navoaka tamin'ny antsona hoe état brut tsy transformé dia ny vidiny a tovitovy amin'ny volamena ihany a latsaka ambany be andre matofoloha raha ny 300 nio 10 tonnes io fotsiny no tahentsika ary ametrahantsika ny labelina Madagasikara ihany koa ny vonitseny iraisam-pirenena dia ny vidiny 1 gramme amin'ny safira tahe dia avo 7 heny amin'ny safira brut dia ndeha zany raisitsika le tamin'ny 2017 voafehantsika ny arena hitantsika ny fivoahan'ny safira 10 tonnes ny 300 ho ataontsika tahe 735 millions de dollars ny 7 tonnes andeha ataontsika hoe mbola brut 980 millions de dollars ry malagasy havana volamena sy safira ny resahako anao zay fa mbola tsy miresaka anao a ny nickel sy ny cobalt sy ny bauxite sy ny ilmenite sy ny vato karangana ozy izy tsika zay ataon'ny olona karo amapolony maro ny karazam-bato mivoaka eto Madagasikara ary amin'ny ankapobeny dia tahaka izao daholy ny volantsika very andre matofoloha matoky anao ny amin'ny ametrahantsika paikady mazava irovantsika ny arem-pirenena ary tsy misy zava-baovao fironina io fa ny lalàna mipetraka eto Madagasikara dia fa ampy anaovana azy fa ny finiavana sy ny fitiavana ny tanyrazana ny tsy nisy a ka dia io no andre matofoloha Rajoelina vonintsika amin'ny 2019 fa natateraka zany sora topo ny tsikolazaina dia zao efa hitantsika ny fomba tena ampandrosoana ny tsy fireneny ity ny fanapa-kevitra mikasika amin'ny vatosoa teo a dia ametrika fepitony satria ametraka ozinina isika na reo mpitrandraka dia ny vatosoa afaka rotona zany tsy misy vatosoa brut atsony a afaka ondrana fa tsy maintsy atao eto a Madagasikara ihany a ny fomba fitahenana reny vatosoa reny a mba hitombo ny taxe hitombo ny hetra ary voafehin'ny fanjakana ny vola hiditra amin'ny fanjakana malagasy topokilasy topokovavy maro ny fanapa-kevitra ho ataontsika fa misy ny zavatra afaka raisina avetrana ny velorano manaraka dia mikasika ny fahavitatena ara-tsakafo 8 millions d'hectares ny tany azo volena eto amintsika 1 million 200 000 hectares fotsiny anefany no tany volentsika ankehitriny ny zavatra mitranga dia zao tsy raha ohatra Madagasikara ka mpanondrana vary tany amin'ny taona 70 sy 630 tanoana dia ankehitrinytsika manafatra vary any amin'ny 300 000 tonnes nanoany zay ny antotanisa azo eo ampelantanana noho izany dia ametraka toerana fambolena isika fambolena vary zay atratratra any amin'ny 100 000 hectares amin'ny raha ohatra sika ka mahazo ary tsy maintsy mahazo 5 tonnes à l'hectare dia ataontsika fotsiny ny calcul fa 500 000 tonnes isa-taona no hotratrariny malagasy ary ao anatin'ny 10 tonnes farafakeliny io ny velorano ho ataoko any malagasy fa tsy maintsy hotratratsika ny fahaleovan-tena ara-tsakafo topokilasy tokopary manana plaine be dia be isika eto a Madagasikara ny any amin'ny région Sofia fotsiny misy ny atao hoe plaine Bekapila ny plaine maro samy hafa ny any fotsiny a dia efa mihoatra ny 465 000 hectares efa hita efa fantatra ny toerana anaovana an'izany fanambony eo apetrako fa tsy maintsy hotratratsika ny tanjona ary anampy ny tanora koa amin'ny fanomezana sy ny tatsa amin'ny fanomezana ny atao hoe titre vert
zany hoe amorona lemaka vaovao isika ka reo atady tsara rehetra zay te hanitatra amin'ny velaran-tany ny voleny dia omena tany 10 hectara avy izy ireo a titre vert tsy azo anorenany io fa atao ambolena ihany a ary azy ny tany mandritra ny 5 taona rehefa tsy mamokatra izy a rehefa tsy misy vokatra ao anatin'ny 5 taona dia omena olo-kafa indray ny tany zany ny programa anasantsika mba ahatratrarantsika ny fahaleovan-tena ara-tsakafo eto Madagasikara. Ny resaka ombintsika teo efa hitanareo nandeha teo ihany ny reto moa les plaines any aloatra mangoro a 28 000 hectares no mbola afaka ovolena vary. Ny manaraka ny Manakary 10 000 hectares. Ny any amin'ny région Sofia efa anteneniko anareo teo a fa mahatratra ny amin'ny 460 000 hectares no afaka atao. Zany hoe ny fahaleovan-tena ara-tsakafo ataontsika manerana ny Madagasikara, anampiana ny tatsà, ho avy ny mpandraharaha fa ampiana ihany koa ny tatsà mba hampitombo ny vokatra manerana ny Madagasikara ny tompoko lasy tompoko vavy. Ankoatran'izay dia ny resaka foto-tsakafo. Tsika dia zatra mihinana omby, enomby. Ny enomby nefa tsy dia tsara loatra raha hohanina isan'andro ho an'ny fahasalamana. Ny zavatra misy a dia zao. Ny akoho dia ao anatin'ny 7 andro dia efa lehibe azo hohanina. Isika eto Madagasikara dia 2,5 kg isam-batan'olona no akoho hohan'ny malagasy. Ny any Maurice 25 kg isa-taona isaky ny olona ny akoho hohanina ny Maurice. Ny tsika zany ny akoho lasa loka ny mpanan-karena. Rehefa lahady any amin'ny fianakaviana, rehefa lahady ihany vao mihinana akoho. Fa ampiroborobotsika ny fiompiana akoho ary ny mponina rehetrarehetra zay te hiompy akoho dia omena ny fampiofanana, omena ny fanampiana, ary efa nanomboka an'izany tsika fa tsy nandrasantsika ho filoha dia efa nametraka efa akoho efa manarivony maromaro no lasa manerana ny Madagasikara zao, ary afaka 7 andro dia ho asehoko anareo eto hoe efa melehibe ny akoho ary mba hihinana akoho miaraka amin'ireny olona niompy akoho ireny ny tena tompoko lasy tompoko vavy. Ny velorano manaraka ho lazaintsika dia mikasika ny fanorenana ny trano na toeram-ponenana sy tanàna vaovao. Ny zavatra nisy teto tamin'ny filoham-pirenena rehetrarehetra ny fandimby dia ny filohan'ny repoblika voalohany ihany no nanao trano fonenana ho an'ny fonctionnaire, ho an'ny tanora sy ho an'ny vahoaka. Ny président Tsiranana no nanao ny cité Ambohipo, ny cité Ampeflo, ny 67 hectares, ny cité ny Amandroseza, ny Analamahitsy sy ny Anitosy. Ny any amin'ny faritra ny any Toamasina dia mahafantatra daholo tsika ny cité Valpinson, ny Beryl Rose, ny Beryl Vert. Ny any Fianaratsoa dia mahafantatra ny cité Tarandolo sy ny maro hafa tsy ho taninsako eto. Ny tenako tamin'ny fotoana tetezamita dia niezaka nanao ny tranomora mba hahafahan'ny olona manana trano sahaza azy. Ankehitriny ny malagasy dia betsaka ny tanora mbola mipetraka ao amin'ny ray aman-dreny, betsaka ny mipetraka amin'ny trano tsy zarizary. Any ka rehefa mba manao rendez-vous amin'ny namana dia tsy manao rendez-vous any an-trano mihitsy fa any ambadimadika any, marina sa tsy marina. Ozy izao hoe mendrika ny anana trano tsaratsara kokoa ny vahoaka malagasy. Zay no natonga ana anao tetikasa, anao a building mora type HLM reny ho an'ny cadre moyen, zay hofana ny studio hofana eo amin'ny 200 000 ariary eo, ary ny efitra telo dia hofana hatrany amin'ny 500 000 ariary ihany dia afaka 15 taona
dia ho azan'ny zareo a izany trano zany ohatran'izao a hitanareo a amin'ny sary zao orinasa malagasy ihany ny anao an'izy ireo efa fantatra efa hita daholy a ary ny orinasa malagasy zay manao anazy ny orinasa ray dia mavita building 10 ao anatin'ny herintaona raha maka orinasa gasy 100 zany tsika dia mavita 10,000 building ao anatin'ny herintaona tsy nofinofiny atsika vao tanterahana ary apetrako mifanamby ho an'ireo zay tsy mino dia ho apetrako mifanamby ary reseo lahatra fa tsy maintsy vitatsika zay zavatra ho ataontsika toplasy topivady